manolotra ny arahaba ho antsika mpanaraka ny météo indray amin'izao fotoana izao. Eto dia miarahaba ny ekipam-pirenena bareny Madagasikara navita dingana lehibe teo amin'ny tantaran'ny baolina kitra kanina 2020 sy 2020. Tany Ezipta tsika no resy fa teto Madagasikara kosa dia nijanona ho mpandresy hatrany. Andao ro jerentsika ny mety tetry ny andro amin'ny ity faran'ny herinandro ity. Amin'ny ankapobeny aloha dia saika ho maina hatrany ny andro manerana ny Madagasikara akoatran'ny aty amin'ny manodidina Maroantsetra sy Antala. Etsakilan'izay ihany koa zany no maripana mifanaraka amin'izay dia hafana hatrany aloha ny atoandro fa ny maraina kosa mety mbola are atsika hatrany. Ny zavona kosa anatin'ny roandro avy dia hipetraka zany eto amin'ny fatriny afovoantany ny ilany andrefana ary any amin'iny tapany atsimon'ny Madagasikara iny. Fa amin'ny alatsinainy any hoany kosa zareo no hiverina anjaka tsikelikely indray ny tsipany alizay eto Madagasikara dia vokatra izay rehetrarehetra zay azo orana malefaka ny any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Madagasikara iray manontolo iny mitatra kely any amin'ny renivohitry Fianaratsoa sy Mangoro any izay orana malefaka izay. Ny eto amin'ny fatriny afovoantany sy ny ilany atsinanany afovoantany moa indrindrandrindra dia saika anjombona amin'ny ankapobeny mety arahana herikerika manify na orana malefaka mihitsy aza indraindray. Makasika ny any an-dranomasina kosa indray dia mila mitandrina mpampiasa an-dranomasina sy mpanjona an-dranomasina amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Madagasikara iray manontolo fa misy alin-drano vaventy mety ho tafiakatra 3 metatra na 4 metatra mihitsy aza indraindray. Andao jerentsika mety tetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina azo orana malefaka aloha ny any amin'ny manodidina ny Antala, Analanjorofo ary Toamasina. Ny faritra sisa rehetra kosa dia saika ho maina amin'ny ankapobeny aoriany ny zavona vao maraina eto amin'ny fatriny afovoantany ny ilany andrefan'ny Madagasikara ary any amin'iny tapany atsimo iny. Ny tolakandro kosa indray dia saika ho maina tanteraka aloha manerana ny Madagasikara raha somary andrahona na andrahona mitsitokotoko ny any amin'ny faritra atsinanana sy Analanjorofo. Ny any amin'ny faritra Sava iny ihany koa dia saika andrahona amin'ny ankapobeny izay mety anana herijika kely any isina orana tandrifindrahona na orana malefaka indraindray. Andao jerentsika indray ny maripana voatombatombana ho amin'ny rahampitso maraina mandidina amin'ny 5 degré celsius eo zao ny any avakina karatrany zany hoe mbola amirifiratrany aloha zany any Antsirabe, Ambatolampy, Antanifotsy, Betafo iny raha ho amin'ny rahampitso izay. 12 degré celsius kosa ny ato Analamanga, 12 degré kosa ho an'ny Fianarantsoa. Ny morontsiraka sy ireo voaparitany moa dia manodidina amin'ny 9 ka hatramin'ny 12 degré celsius eo. Raha ny tolakandro kosa indray dia mananika hatrany amin'ny 12 degré celsius eo ny any Mahevatanana, Antsoia ary any Mahajanga any. Ny eto amin'ny fatriny afovoantany kosa dia eo amin'ny 13 na 14 degré celsius eo. Araka nefa natsidika teny am-pandoana moa dia ahitana fidina ny maripana ambony indrindra io manomboka amin'ny herinandro mitsidika io. Andao jerentsika ary ny mety tetry ny andro amin'ireto firenendehibe ivelan'ny Madagasikara ireto any ho an'ny Paris, Nairobi ary Johannesburg dia ho maina tanteraka ny andro fa olalovana orana malefaka na orana mahalakalana ihany ny any Comoro any amin'ny ankapobeny. Ho an'ny Mayotte, Maurice, Seychelles ary La Réunion kosa dia ho maina tanteraka mihitsy na andrahona vitsy ny andro. Izay indray raha tompoko lasy tompoko vavy no afaka natolotra fa dia misaotra anao nanaraka anay hatramin'ny farany. Ny météo no mifarana hatreo fa ireo zanam-pandaharana tsy hafozanao amin'ny televiziona malagasy kosa dia mbola mitohy hatrany. Mametraka amin'ny veloma mandrapitafa indray raha tompoko lasy tompoko vavy. Veloma tompoko.